Inna to nogamse. Kusray. Tia. Chemti fam leok tepi. Hop baby, manul janao ni vovo. Mvul, manul janao ni vovo. Eny ary toko klasy toko vavy, tonga amin'ny fotoana ny fanomezana indray isika izao, tsy inona izany fa ny fotoana ny fampalalam-baovao ka dia faly manasanao indray anaraka izany hatramin'ny farany. Andeha ary irosontsika avy hatrany ny votoatim-baovao. Taoriana Amboasary Atsimo dia nitohy ao Beara ny dian'ny filoha Andry Rajoelina. Nisy araka izany ny fitokanana ny détachement spécial de sécurité DSS any miaramila. Anamafisana ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana no anametrana ny détachement spécial de sécurité DSS any miaramila ao Behara distrikt an'Amboasary izay anisan'ireo faritra anjakan'ny asan-dahalo mahery vaika. Fokontany iraika ambin'ny folo izay mandrafitra ity kominity no isan'ny iasan'ny ity DSS ity. Mirefy 5 hektara ny toerana nandrenana ny DSS. Herinaratra avy amin'ny herin'ny masoandro no ampiasainao ary misy ny miaramila mitoby mandavataonao. Misy toerana ahafahan'ny angidim-bisy mipetraka ihany koa ity toby ity. Tanàna dia manafika amin'ny toerana toy ny distrikany Taolagnaro ato amin'ny parti Ambato. Amin'izatsimo zareo koa manko distrikany Taolagnaro misy ny Ambolo sy ny ato Ambato, ny ato Ambato zany. Dia misy ihany koa ny tapany Atsimo amin'ny distrikany Ambohombe. Zany hoe ny ato Ambohombe zany ny ato Beara no manafika any Ambohombe. Ohatran'izany hoe ny olona ato Beara no manafika ao Amboasary. Noho ny fisian'ity DSS ity zany dia mazava ho azy tapitra tanteraka izay fanafihana zay satria tsy ho fialofalofany olon-drato intsony ny ato amin'ny kommune ambanivohitran'ny Beara. Isan'ny ilain'ny vahoaka vaaolana aingana ny famerenana ny fandriam-pahalemana ahafahan'izy ireo mivelona miasa sy mamokatra mpilaminana hoy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Dia mandefa miaramila isika ao anatin'ireny hoe dasa ireny dia mandalo miaramila tsy misy trano ipetrahana any an-tsekoly mipetraka dia vita ny mission na ny asa ataonao zareo dia lasa ndray verina makany Antananarivo. Dia tsy mety intsony zany fa ozy izy zay hoe programma lasa tao programma lasa petraka dia aleo ny maramila sy ny tafika manana toerana ipetrahana manana toby lehibe dia mijanona tsy miala ntsona ty Amboasary a fa hijery hatrany amin'ny toerana rehetrarehetra misy an'ny rodalo a apitsoka ny rodalo a ary indrindraindrindra amongatra ny rodalo rehetrarehetra aty Amboasary. Mety sa tsy mety? Mety. Noho izany dia mametraka an'izao toby miaramila lehibe izao isika ahafahany ireo tafika mijanona mijanona aty atoerana fa tsy misy motsony any Antananarivo, tsy misy motsony makany Toliara, tsy misy motsony makany amin'ny faritra hafa fa mijanona eto anivonareo miaro anareo a miay anareo a ary indrindra tena amotika sy andrava reo asan-dahalo rehetrarehetra ny asa malaso rehetrarehetra misy aty Amboasary ray manontolo tompo lasy tompoko vavy. Notokanany filoham-pirenena Andry Rajoelina tamin'ny fomba ofisialy androany sy ny tambazotra fitarian-drano ao Beraketa ao amin'ny kommune ny Behara. Goavana ny fotodrafitrasa satria dia fanajariana lemaka izay mirefatra any amin'ny 5 sy 7 hektara. Ity lemaka ity dia tany amin'ny taona 2017 no naorina voalohany, izany hoe tamin'ny andro ny fanjanahantany. Nisy fahasimbany izany tany amin'ny taona 2018 noho ny rivo-doza honorina ary tamin'izany no nisy ny fanarenana farany ihany koa. Namatsy volana hitetikasa ny fidas ny purpa tsy zarizary ny fanarenana natao tamin'izany izay nisy sedran'ireo tantsa olana mihitsy tamin'ny tilemaka ity. Noho ny toromarika ny filoha kosa dia nanirahana ny ministra tompony andraikitra iroso amin'ny fanarenana ny ity fotodrafitrasa ity. Nisy ihany koa ny fanolorana zezika sy masomboly an'ireo tantsa toy ny vary masomboly milanja 2 taona sy
folle si ronza tout clau. A tsaramas sur un befapul tonna, c'est ce qui est organique, avalon befoul tonne. A si dimapul si fitunza tout clau. A c'est ce qui est NPK tel tonna. A si dimapul si fitunza tout clau. Les andes bafan et jireu, ma ptombe ni foukacha. Ouzarana azavana wanoyantu. Ni apuna au beraketa behara. Ny akatra ny tany fanaovam-baksiny eto amintsika tao anatin'ny dimy taona ary mbola nametrahany rantsan'ny firenena mikambana misana ny fahasalamana na OMS fitokisana amin'ny dimy taona manaraka indray ny vadiny filoham-pirenena Ramatoa Mialy Rajoelina ka notolorany marim-pankasitrahana amin'ny maharenim-piahy ny fanaovana vaksiny eto Madagasikara azy na marraine de la vaccination au Mali. Vola ravoavy sy tsiry rakoto arsan. Nametrahany rantsan'ny firenena mikambana misana ny fahasalamana na OMS fitokisana amin'ny dimy taona manaraka indray ny vadiny filoham-pirenena Ramatoa Mialy Rajoelina ka notolorany marim-pankasitrahana amin'ny maharenim-piahy ny fanaovana vaksiny eto Madagasikara azy na marraine de la vaccination. Nahazoana vokatra tsara tamin'ny fampiakarana ny tany fanaovam-baksiny teto Madagasikara ny dimy taona voalohany na renim-piahy ny fanaovam-baksiny ny vadiny filohan'ny repoblika, izany hoe ny taona 1920 ka hatramin'ny taona 1920 ho lasa teo. Tsapan'ny OMS fa nanampy betsaka tamin'ny famporisihana ny mponina nazotona anao vaksiny ny fijoroan'ny vadiny filohan'ny repoblika ho renim-piahy ny fanaovana vaksiny sy ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza. Une équipe de haut niveau comprenant la directrice régionale de l'Organisation mondiale de la santé pour l'Afrique, la doctoresse Matsidiso Moeti, le président du conseil de surveillance de la poliomyélite, le docteur Chris Elias, la directrice régionale de l'UNICEF. Nanambara ni ministre ni fahasalamam-bahoaka, ny professeura Zely Arvelo Randriamanantany fa nanampy izany ezaka izany fametrahana ireo centre ami de la vaccination misa enina manerana ny nosy, telo eto Antananarivo, Taolagnaro, Toliara ary Antsiranana. Niaraka niasa tamin'ny rantsan'ny firenena mikambana misana ny fahasalamana OMS hatrany Ramatoa Mialy Rajoelina tamin'ny fiantsoroana ny andraikitry ny marraine de la vaccination nanomboka ny taona 1920 hatramin'ny taona 1920. Manoloana izany fitokisan'ny OMS Ramatoa Mialy Rajoelina izany indray amin'izao anatin'ny fankalazana ny herinandro afrikana ho an'ny fanaovam-baksiny izao dia notolorana indray ny sertifikat maharenim-piahy ny fanaovam-baksiny sy ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza eto Madagasikara indray izy. Anatin'ity fiaraha-miasa ity dia anentana ireo ray aman-dreny amin'ny zava-tsoa enti ny fanaovam-baksiny eo amin'ny zaza sy eo amin'ny fiarahamonina Ramatoa Mialy Rajoelina miaraka amin'ny tantsoriky ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Ny OMS kosa no hiantoka ny ara-teknika sy ny ara-pitaovana ary famatsiana ny vaksiny ilaina amin'izany. Efa miroso ny dingana amin'ny fikarakarana ny fifidianana solombavam-bahoaka izay ho tanterahana ny 25 May izao manerana ny nosy. Efa ao anatin'ny fanotana biletam-pifidianana sy ireo antota taratasy saripady maro samihafa any Afrika Atsimo. Eo ihany koa ny firosoana amin'ny fanofanana ireo mpanofana raha ny fanazavana entina mampakatenina ny birao mahaleoteny misahana ny fifidianana. Efa ao anatiny koa ny fikarakarana hoe ilay fanorotsoritana ny asa rehetra takian'ilay fifidianana dia efa ao anatiny fanatanterahana azy. Raisiko ohatra amin'izany ny goavana indrindra amin'izany amin'izao tsika fiteny izao dia efa ao anatiny fanontanany biletam-pifidianana ny seny amin'ny alalan'ny orinasany Afrika Atsimo. Biletam-pifidianana miaraka amin'ireo ilay antota taratasany tsy hoe premier sensible moa izany. Amin'izao tsika miteny izao a iroso amin'ny fetimoanerandro avy eo iroso amin'ny fanofanana ireo mpampiofany izay apitany fahaizamanaony any amin'ireo mpikambanisana maratonga hatrany amin'ny biraom-pifidianana sy ny ary ireo kojakoja isan-karazany sy takiana ankoatran'ireo hoe natotany Afrika Atsimo dia efa manao ny atao hoe fitsinjarana azy isaky ny biraom-pifidianana izay dia rehefa tonga amin'ny biletam-pifidianana dia ampiarahandreo amina finosana anankiray dia alefa any amin'ny ratsy mangaika tonga hatrany amin'ny biraom-pifidianana.
Ny fifanarahana izay mifanaovan'ny CNI miaraka amin'ny mpiara-miombonatoka sy ny orinasa manota azy a dia tokony ho tonga alohan'ny fanoloan'ny fampielezan-kevitra lehibe tapivitianany io mba tsisy sampa afaka tapa-pidadio koa nanota ny fampielezan-kevitra inona ny afatrafatra ho an'ireo ny afatra moa zany tsy hoan'ny kandida ihany fa hoan'ny rehetra ny amin'ny fanajana tahaka ny anakandre maso ny lalàna velona dia ny fifanajana sy ny atao hoe fifanomezam-boninahitra eo amin'izay atao hoe kapary atao ny hevitra izay ahely sy aparitaka hifampizarana amin'ny mpiarabelona zay fotsiny fa ny akoatra izay dia mety anahirana fa rehefa mifanaja sy atao hoe manao zay anarahana ny fipetratakiny lalàna dia fa azo antoka ny fitoniana akapobeny sy ny filaminana. Mariana ihany koa fa nivoaka ny fonjana tany mora omaly alina i Olga Ramalason izay kandida ny firaisankina ao Antsirabe voalohany. Ho toizantsika ny vaovao, mbola hijanona hatrany ao anatin'ny resaka politika isika, nanao antso ho an'ny firaisankina ny mpitarika ny vovonana firaisankina tao anatin'ny fanambarana omaly ary maro ireo fikambanana namaly izany ary efa maneho fanohanana ny kandida avy amin'ny firaisankina anisan'ireny Proravalomanana ao Ankadikely Lafy ary ny KMMMR Avaradrano. Tsisy kandida hafa fa ny lisitry ny kandida atolotry ny firaisankina izay tarihan'ny Avitraina Andriamosa sy Jimira Andriantsoa ihany no atolotry ny vondrona firaisankina ao amin'ny distrikana Avaradrano ary ny Proravalomanana no anatin'ity distrika ity dia naneho ny fanohanana ny kandida avy amin'ny firaisankina atao anatin'ny fanambarana izay nataon'izy ireo. No kandida natolotry ny filoman'ny Karavalomanana no kandida eto amin'ny distrikana Avaradrano tsy misy afa-tsy baiky ny filoman'ny Karavalomanana dia tsotra toanana ny kandida ny firaisankina dia tonga eto zahay a maneho izany fanohanana ny kandida avotra Jimmy Larana Fahatelo. Izahay moa dia efa ela no sehatra tao anatin'izany hoe Proravalomanana zany na fanohanana ny kandida maro Karavalomanana fa tonga eto ihany koa izahay a mbola manimafy inona ny tokony atao na hoe inona no atao ao anatin'izao fivondronana hitanareo izao dia miantso aloha ny vondrona rehetra na vondron'olona io na fikambanana io anatevinarana satria tonga ny fotoana ivondronantsika ary ihany koa aotsika miaraka amolaola mipakady a entina ampanatrehitra satria tokana ny KMMR ofisialy Avaradrano dia manohana ny kandida firaisankina ao amin'ny distrikana Avaradrano fanohanana izay nambaran'izy ireo fa natao entina navotana ny firenena. Izay KMMR ofisialy distrikana Avaradrano Pro Ravalomanana ireo association maro izay voasolotena eto na koa ireo vondron'olona avy eto amin'ny distrikana Avaradrano dia manohana tsy misy fepetra ny kandida natolotry ny vondron'ny firaisankina ho an'ny fifidianana solombavam-bahoaka izay ho avy izay ho tanterahana amin'ny 25 mai ho avy izao eto amin'ny firenena. Tsy izy izany fa Andriamatoa izany Andriamosa avotry ny aina sy Andriamatoa Randriantsoa Jimmy natao izao fanambarana izao mba horentany syrendanitra ho fanavotana firenena iaranamana omaly sy no namoaka ireo fanambarana ireo teny Ankadikely Ilafy ny Proravalomanana sy ny KMMR Avaradrano miaraka amin'ireo fikambanana samihafa fanamby sy ny azahoana ny toerana roa solombavam-bahoaka ao Avaradrano. Nanamarika ity herinandro ity ny fanombohan'ny hetsika grand rattrapage sy ny activité de vaccination intensive intégrée ho amin'n'ity taona ity tanjona ny ampiakatra 500 ny tany fanaovam-baksiny eto Madagasikara amin'n'ity taona 2020 ity araka ny nambaran'ny ministry ny fahasalamany.
Tazona ny ampiakatra 500 ny tany fanaovana vaksiny eto Madagasikara amin'ny taona ity 2020 sy 2020 araka nambaran'ny ministra ny fahasalamam-bahoaka ny profesora Azely Randriamanantanjy anadritry ny fionana tamin'ny mpanao gazeta amin'ny lanonam-pitokanana hatrany fitehirizana vaksiny teny Vato ary nanentana ny rehetra tsy hiahotra hampanao vaksiny ny zanaka malagasy ny ministra ny fahasalamam-bahoaka misy hetsika manokana vaksiny anakifito atao ny ministera fahasalamana anakefatra fanaovana vaksina polio anakefatra fanaovana vaksina intensifa izany hoe ny vaksiny rehetrarehetra ho atao anatin'izay daholy a ny anankiroa vaksina polio a ny anankiray vaksina kotroky dia efa zao zay dia efa tenenina mba afatsika rehetra miamby amin'izay mety ho rumeur na sifisondrezakany mba holetsiny zany satria ny tena problema zany raha ohatra ka tena ho efikasy na omby a ny paikady atao amin'ny vaksiny dia mila mihoatra ny lavitra ny 500 ny tany mila vita vaksiny zaza vita vaksiny raha vao milina ambany 500 niny naretana azanaovana amin'ny vaksiny a dia mety misy epidemia tsotra ao anatiny ao tamin'ny 2018 tsika miantrika epidemia na rougeole na kitrotro satria midana tamin'ny vaksiny dia nefa ilay izy a vaksiny omeny anany koana resaka tamin'ny ray indrefa tamin'izay mbola kely a vidiny ray amandray ny vaksiny manome asa atasimama mandeha mividy vaksiny mba hiarovana ny zanany a fa amin'izao fotoanazao ny fitondram-panjakana manao hoe izaka ngeza be mba hanomezana vaksiny manaimpoana fa le ray aman-dreny ndray zao lasa resena lahatro natan'izay fanaovana vaksiny zay a zay nabaka amin'izy angamba message fort tokony vehikulentsika rehetrarehetra mba magazay tsy manatrika eto amin'izao toerany zao a dia zay hoe andao pirisika ny olontsika amin'ny vaksiny a ny effet secondaire tsy nataon'olo hoe mafana oditra ky efa fantatra fa mafana oditra la zaza rehefa atao vaksiny manaraky mitomany mizaza ka anaova motsindrono matsiarara zazakely io manaitainy fantatra zany fa zavatra efa ifezekondera kony io zany a zay natao koa raha misy ngamba message important avaky amin'andro any a dia nyfampirisihana ny rehetrarehetra nyreny sy ny ray matetika na tsy reny foana nyresana fa hitada sineny miaraka mijery mavin'ny zanaka fa tsy nyrenyana dia mampirisika ny reko ndray fa hitondra ny zanaka atao vaksina matanjainy manafantany nysoritany ministra ny fahasalamam-bahoaka ihany koa fa ny fametrahana ny tranoben'ny fitalevana misana ny fandaranasa fandrindrana ny vaksiny sy ny trano fitehirizam-baksiny etsy Ivato dia ahafahana mampiaina ny tampafatesan'ny zaza izany ary ho fitsinjovana ny maha-olona ary indrindra hitondra fampandrosoana ho an'ny firenena ahitana efitrano fitehirizam-baksiny 150 ny fotodrafitrasa ary misy vata fampangatsiahana vaksiny miisa 2000 izay mandeha amin'ny herin'ny masoandro andraikitra sahan'ny fitalevana kosa ny mizara sy manao ny fanentanana samihafa amin'ny fanaovam-baksiny afaka mitahiry vaksiny ho na zaza miisa 2 sy ray tapitrisa io fotodrafitrasa goavana manaraka ny fenitra takiny sampandraharaha iraisam-pirenena momba ny fahasalamana na OMS io notanterahana tetsy amin'ny kianja munisipaly alarobi tamin'ny zoma 16 aprily 2020 ny lanonam-panjakana sy ara-miaramila famoahana ireo mpianatra ho polisy munisipaly ny sampana mpamonjy vony izay misalotra ny anarana jelatra lanonana izay notanterahana sy natrehan'ny PDS Antananarivo raha manambitana Richard vola Ravoavy sy Tsiry Rakotarson totosa omaly tetsy amin'ny kianja munisipaly alarobi ny lanonana ara-miaramila sy ara-panjakana ho famoahana ireo mpianatra ho polisy munisipaly sy sampana mpamonjy vohina izay misalotra ny anarana tselatra nadritry ny lanonana ihany koa no nametrana galoana sy nanaovan'ireo polisy munisipaly misa 200 sy sampana mpamonjy vohina misa 80 fiainianana ary ihany koa ny fitsofan-drano izay nataony PDS azy ireo nambarany PDS raha manambitana Richard fa tanjona iombonana dia ny famerenana ny asiny tanàna Antananarivo amin'ny fotom-pisainana madio amin'ny fanovanany toetsainy ary ao anatin'ny fotoana fohy dia hisehatra sy hisehaka manerana ny boriboritany enina ireo polisy munisipaly ary sy ny ametrahana kazerna isaky ny boriboritany satria ny mpamonjy vohina sy ny polisy munisipaly dia tafiditra ao anatin'le hoe paramilitaire mitany recrutement efa voalaza ny fitaliavana totoolo fa maninona moa izy ano avoaka amin'ny fomba ara-miaramila toy izao satria nanaraka fiofanana ara-miaramila izy ireo ary ny fiofanana raisatrazareo dia nandritra iray taona ary tafiditra ao anatin'ny miasan'izy ireo koa zany miasa zay hofandraindrinany amin'ny fiainana mahamiaramila amin'ny mampitandro filaminana azy ireo eo tanivon'ny tanàna na Antananarivo 200 ny voaray
fa mbola manantena atoato ny idirany manaraka raha nahena antsika tamin'ny pds atao ny teny hoe telo tapitrisa ny olona mponina eto amin'ny andro ariva fa rehefa amin'ny andro alina izy a dia mbola miampy amin'nyireo avy any amisisinetareto bileo mihoatra lavitra amin'izay fa raha izytsika ny telo tapitrisa raha polisy municipaly dimampolo sy eninjato ny ankehitriny no sahana an'izay dia ivony kely zany eo amin'ny tany amamony fa misy kosa nefany a amireo a dia fa afaka ampiasaintsika ireo a mitety any amtanyvetra any ampipetaka antsika isaky ny boribory tany izy ireo ary iandraikitra ny midina indridany a eo amin'ny fisorohana sy ny fandaminana ny tanàna ny fahadiovana ny fampanarahan-dalàna rehetra etonevitra tanàna nantananarivo na ny fivezivezena na ny fivarotana na ny any amin'ny fanorenana filaminam-bahoaka amin'ny ankapobeny a ary indrindra indrindra ny fahadiovana sy ny fanampiana an'ireo a mponina rehetrarehetra any fotona fa izay a no antorsin'ny polisy municipaly. Fantatra teto fa fahavonina ity andihan'ny tselatra ity anatanteraka ny tombontsoa iombonana sy ny fampandrosoana ny tanàna ary aro ny vahoaka tonga nanatrika sy nanokatra ny lanonana teny an-toerana ny filohan'ny delegasiona manokany tanàna Antananarivo renivohitra Ramanambitana Richard miampy ny lolon'i Madagasikara sy mpikambana avy eo amin'ny antemerapirenena ny solotenany governemanta ny lehiben'ny maribonay pirenena ny lehiben'ny distrika ary ireo miaramila sy sivily manamboninahitra. Fanamafisana ny fiaraha-miasa nisy hatramin'izay teo amin'ny Chine sy Madagasikara no isany nisongadina nandritra ny lanonana fametrahana ny masoivon'ny repoblika entim-bahoaka any Chine Andriamatoa Jinping ny alakamisy teo tetsinanisany izay natrehan'ireo solotenam-panjakana maro sy corps diplomatika maro ihany koa. Hatramin'ny sinny fifandraisana ara-diplomatika efa ho dimanjato taona mahery izay dia nifikitra hatrany amin'ny fifanajana sy ny fitovianjoa ny fiaraha-miasa ny Madagasikara Chine no tsy ahivina izany nandritra ny lanonana fametrahana ny maso ivovavao ny repoblika entim-bahoakan'ny Chine Andriamatoa Jinping izay natrehan'ireo solotenam-panjakana ny corps diplomatika ary namana to Madagasikara nambarany maso vaovao fa hanoana trano ny ezaka ataon'ny Madagasikara eo amin'ny sehatry ny fitaterana angovo fambolena fahasalamana ary fampandrosoana isiny politique mondiale de développer la coopération économique et enrichir les échanges humains et culturels. 去年秋天第三届一带一路国际合作高峰论坛开启了高质量共建一带一路的新阶段。 En octobre dernier, le troisième forum de la Saint-Denis pour la coopération internationale s'est tenu à ho an'ny rasata ravavitafika ministra ndrarahambahiny dia mijanona ho mpiara-mombonantoka manana ny toerany sy ny lanjany manokana ho an'ny Madagasikara isinina ary ifametrahana ny ambasador vaovao io dia maneho ny fahavononan'ny firenena roa tonta anamafy ny zavabita ny fifandraisan'izy ireo amin'ny lafiny maro. Matetika tsy mifanaraka amin'ny filan'ny asa ny mpampiasa sy ny fahaiza-manao n'ireo mpianatra vao nahita sy nahavita fianarana ny lalam-piofanana noratovan'izy ireo izay isan'ny sakana ho an'ny fampiroborobona ny asa sy ny fahazoan'ny tanora asa eto Madagasikara. Efa misy kosa amin'izao ny manao izany ho laharam-pahamehana mba ho tanora vonona hiatrika asa avokoa ny olona rehetra. Jemima Radaniela sy Norbert Rakotomalala. Tsy afa misaraka amin'ny teknolojia intsony ny fiainan'ny zanak'olombelona ary me mivoatra hatrany anefa ny teknolojia ka mila fahaiza-manao ny fifehezana azy ahafahana mifehy ihany koa ireo mety ho mpanararoatra amin'ny fampiasana azy sehatra mbola malalaka ary betsaka ny filan'ny orinasa ho an'ny tanora mahafehy ny informatika. Ho an'ny sekoly ambony iray tsy tany mena izay misehatra eo amin'izay resaka teknolojia izay mampiofana mikasika izay dia misy ny lalam-piofanana mikasika izany ary manandanja amin'izany ny fifandimbiasan'ny asa sy ny pratika eny amin'ny orinasa izay miaraka. Ity ny safidiko satria ny UST miproposé éducation en alternance zany hoe sady afaka mianatra any am-pianarana no afaka mahazo experience any amin'ny entreprise anankiray
zany hoe afaka mampifandray ny teoria any ampianarana ianao dia mampiasa anazy direkta any ampiasana, dia après fianaranao ianao dia efa 4 ans d'expérience. Zay ny tena anatin'ny gezabe ny safidivany izy. Ho an'ny sarobidy Andriamialy izay major de promotion tamin'ny andihany misandratra tao amin'ny lalam-piofanana infrastructure et cybersécurité dia nambarany fa tsy ny compte piraté ihany no resaka cybersécurité fa eo ihany koa ny fiarovana ny donné ho an'ny orinasa iray. Karankehitriny a raha vao miresaka cybersécurité dia compte piraté Facebook fa tena efa mivoatra be ankehitriny ny cybersécurité any ivelany, zany hoe misy ny piraty a na hacker antsoina hoe hacker koa zareo dia miaky an'ny orinasa anankiray mba hisotireny ny information rehetrarehetra, dia izany indrindraindrindra no itokony ananan'ny orinasa lehibe eto Madagasikara, betsaka ny orinasa lehibe eto a mba hiarovana ny donné important sy zavatra ataontsika hoe saropady a ao amin'ny entreprise anankiray, dia ilaina be ny cybersécurité no surtout amin'izao kera misy eraky n'izao tontolo izao. Nialaka misy teo moa no nivoaka ny andihan'ny faefatra tamin'ireo mpianatra andihany sa ho an'ny ny lisansa ary ny salotra ny anarana misandratra kosa ho an'ny andihany navita ny master en informatique tao amin'ny sekoly ambony ST misy 20 ireo nahazo ny maripahaizana master Ratoka, 25 kosa ireo nahazo ny lisansa izay samy efa manana traikefa eo amin'ny sehatry ny asa sy vonina ny hiditra eo amin'izay tontolon'ny asa izay. Nanatanteraka fivoriana sy fiofanana fanavaozana ny fahalalana izay efa fanao isan-taona ny teo anivo ny foibe nasionaly ny sekoly tsy miankina eto Madagasikara na DENEPN. Nandritra izany no noresahan'izy ireo mikasika ny resaka hetra izay tokony alohan'ny sekoly niarahana amin'ny foibe fitantanana ny hetra ny resaka KNAPS izay niarahana tamin'ny KNAPS ho arahantsika atao anatin'ity fanadihadiana Jemy Mara Danielina sy Mamra Samoena ity ny fanazavana. Tsy mitovy amin'ny orinasa ny sekoly na dia samy misy vola miditra aza no tsindriana italy ny foibe nasionaly misana ny sekoly tsy miankina na ny DNPM izany nandritra ny fivoriana sy fanavaozana ny fahalalany ny talentsekoly izay fanaon'izy ireo isataona. Isany noresahana nandritra ity fivoriana ity mantsy ny resaka hetra satria misavoritaka ny sain'ireo talentsekoly satria dia tsy haintsonina impôt sur le revenu izay efa fandoa no hetra alohan'izy ireo na ihany koa ilay nivadika ho impôt sintetika izay voarakitra ao anatin'ny tetibolam-panjakana nivoaka farany teo. Ny famoriana ny hetra zany hoe izay mana chiffre d'affaires latsaky ny 400 millions d'ariary dia vadika ho impôt sintetika daholy, dia efa nisy ny sekoly a izay efa mpandohetra foanatra izay tratrany ho impôt sintetika io izany tamin'ny déclaration 2023 izay naloha alohany amin'ny 15 maiso moa izay, dia fanontaniny rehetrarehetra hoe aiza ho aiza marina ary izany satria ezaka efa nataon'ny filoha nasionalinay teo aloha aman-taonany maro ny fanitrikitrihana tamin'ny fanjakana hoe tsy mitovy amin'ny orinasa rehetra ny sekoly na dia misy vola miodina ary ao ka sao dia mba tokony heverina ny tahan'ny hetra lohanay, dia naomby ny fangatahana dia fa 100% ny tahan'ny hetra anay izany hier impôt sur le revenu hatr'izay, dia nanapa-kevitra zahay talena tao amin'ny vondrona ao amin'ny DNPM miantson'ny DGI zany androany hoe inona marina ny tena ho lalàna ampiasainay satria ny ary amin'ny centre fiscal zao milaza hoe hiera ny ary milaza iesa, dia nazava-be moa valiteny DGI hoe mijanona ho hiera ny fampianarana eto Madagasikara tsy akanavaka dia le tany 100%. Ny resahana ihany koa ny resaka KNAPS sy ny lalàna mikasika ny fananganana sekoly eto Madagasikara. Volavola le hoe loi d'orientation générale de l'enseignement à Madagasikara ny fanjakana na le LOSEM efa ianoenonareo agnamin'izay fivoriana foana satria misy lalàna mbola tsy tafatoetra tsara tao anatiny mamaritra ny fananganana sekoly privé eto Madagasikara sy ny fampianarana sy ny mamondrona ny tale nasionaly fitaliavana nasionaly eto Madagasikara ho plateforme iray, dia izay zany a ny antony anankiray a nanasanay amin'ny ministera. Ny ahafahatelo goavana be dia nyresaka KNAPS sara riva raha nahafantatra nareo sy nahare fa maromaro ny sekoly tratra ny
décembre, où j'ai fait une annonce au ministère de l'Asie, si ni knapsa tatouato, de ni savoir ni où vaquer ni faut knapsa, c'est mon autre fait à exactement. Faire faut tout gosser, Antoine arrive, de seya, apa seya nous tourne, apa la lance charoua nai, mis coucou. Ny mpikambana ao anatin'ny DNPM izay ahitana sekoly manerana ny nosy dia miezaka olom-pirenena mandray anjara amin'ny fiainam-pirenena ary mandray anjara ihany koa amin'ny fandoavan-kevitra. Anisan'ny resabe ny paritaka tamin'ny tambazotra tserasera ny fisian'ireo olona izay mamongatra vary efa simba nandraisana fanapa-kevitra dia nompotehana satria mankarary tsy azo hoanina intsony. Nitondra fanazavana sy fanentanana mikasika izany indrindra ny procureur de la République ao amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany ao Toamasina vahiny Ivy Sandro. Misy tokoa ny varoloha levina dia maromaro ny olona ilay mpanahy andeha mokatra azy ireo. Izy no tsara ho marina fa matoa ireny vary ireny potena zavatra fa tsy azo hoanina tsony zany. Dia alohana miteny anazy io fa misy maromaro ny dingana narana zany hoe ny commerce midina any magasin nyireo tompony entana dia manao échantillonnage alefa pour analyse amin'ny laboratoire an'Antananarivo izay iarahana amin'ny ministeran'ny fahasalamana. Mivaly izy ireny avy any ary mazava angamba ny résultat sy ny conclusion amin'ilay résultat d'analyse fa impropre à la consommation zany hoe tsy azo hoanina tsony ny vary dia tokony potena. Somary mampalahelo ny zava-misy ny vahoaka moa marina entim-pasahiranana. Lempanandey amokatra ny reny vary efa potena ireny araka ny averiko ambenimbeny na mafy ny fahasahiranana ny fahasalamana no fiaingan'ny matoa izy ireny potena efa tsy azo hoanina tsony efa manao haintso zavatra ny fitondram-panjakana miaraka ministeran'ny commerce indrindraindrindra moa zay avy amin'ny OMC manara-maso azy ireny mba tsy paritanyny varoloa eraky ny toeram-pivarotana eto Toamasina ka mahatonga azy ireny andraisana fehipetra mba ho potena. Raha sanatria ny zanany miparitaka izy ireny antsika vahoaka ihany no mitaraina hoe misy varoloa miparitaka nefa ho potena izy ireny mba mangavy zahay mba tsy andeha hamokatra azy ireny intsony fa aretina no asetrin'izay ka tsy tokony ho atao ny hitsimpona na merina anangona azy ireny indray. Efa manao izay hain'izay tsy zavatra indrindrindra zareo avy amin'ny commerce izay avy tamin'ny OMC indrindrindra iarahana amin'ny fampanoavana izay manaraka akaiky irendraraha fandorana vary ireny miaraka mpitandro filaminana izay manaramaso ny fandorana azy ireny mba tsy hidirantsika vahoaka ary mba tsy hanangonana azy ireo indray. Anay moa izany manentana fotsiny hoe mba tsy andeha hamokatra azy ireny izahay satria tsy mahasalama re izy ireny ka ny fahasalamana ho any ny vaingan'ondraraha fa tsy hoe na dia nona ny vary efa simba kosa tsy tokony hoanina intsony. Ny revidrevitra ny Pôbasy Omaly tao Mangarivotra Sud Toamasina nifanehitra tamin'ny polisy ny andian-jiolahy saika anatotosa fanafiana ka raikitra ny fifandonana. Jiolahy dimy no lavo tamin'izany mitohy hatrany ny fanadihadiana. Jiolahy misy dimy no lavan'ny balan'ny mpitandro filaminana tany Toamasina Omaly raha in'izy ireo saika nandotosa fanafiana iny nahazo vaovao maro-pototra moa ny polisy ka nidi ny fotony ary avy hatrany dia nifanehitra tamin'ireo olon-dratsireo raikitra tamin'izany ny fifandonana. Iarahantsika mahita izy iny somary nafampana teto Toamasina tamin'ny atoandro iny satria nisy fifampitifirina. Fifampitifirina tsy inona fa ny polisy pirenena izay nanao ny asany. Tsara ampahafantarina antsika fa andro vitsivitsy lasa izay efa nahazo loharanom-baovao ny avy ato amin'ny polisy pirenena, zany hoe ny renseignement généraux ny polisy, fa misy andian-jiolahy nikonokonona hanao fanafiana. Dia fampiantso taty amin'ny fampanoavana izy ireo momba ny candidat de tenir mba hisoroana an'izay zavatra izay ka naraka ny toromarika nomena izy ireo moa dia naparitaka na ny déployena ny éléments ny polisy en tenue civile mba hanao filature izay olon-dratsy izay.
loin moi là que nous doirons beaucoup mal poutre terrien tellement que tout sud la kakini stadium nous ni voulons des insulaires à nous ni fanafine j'ai ni tout ni j'ai tout il faut donc être naturel dans mon police pyrénéenne avec un ni retour un tifton police de tsimensi na no riposte en polisi kana tunga ni falavoni julana kidim araka ndita tsiketo anoloneto ireto ny fitaovam-piadina ny basa de zava-maranitra ampiasainy izy ireo zay raha fitinina ny zava-misy androany ary miantsontsika vahoaka ny toa masina araka ny loharany mbaovao zay nazavana nazona ny vokatra androany raha misy zavatra hafahafa natrangam-piarahamonina hafahafa aza misalasala miantso ny mpitandro ny filaminana. Niparitaka ny resaka fahaolona voafonja ny iray tamin'ireo jiolona voatifitra ireo. Nitondra fanazavana mikasika izay indrindra ny procureur ao amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany ao Thomas. Izay fanontaniana izay satria niparitaka ny vaovao hoe misy olona detenu ao anatiny eny tokoa raha ny nijerena sy ny noamarina ex detenu ilay izy fa tsy hoe detenu izany hoe olona fa voasazy tao amin'ny fonja ben'ny Thomasina zany hoe nahazo sazy dimy taona izy fa nisy an'iny remise de peine zay tamin'ny volana décembre décret 2021-679 nony nazahoany remise de peine zany hoe 12 mois ka tapitra ny saziny zany satria nahazo remise de peine izy de tsy maintsy navoaka ny fonja izy niverina nanao asaratsy zao indray ka lavon'ny balan'ny polisy. Manentana hatrany ny mponina ny procureur Thomas na mba hampita vaovao aingana sy maripotitra amin'ireo mpitandro ny filaminana raha toa ka misy ny toejavatra mampiaia. Eto mpamaranana dia ampafantarina ianareo ny tokantrano fa dia hisy vahiny isika ao anatin'ny fandarana ankariary ao aorianan'ny fampalalam-baovao tsy izay izany fa Andriamatoa Rakotomanana Richardson mpanao gazety Zokiolona no sady filohan'ny vovonan'ny firaisamonina sivily CSCPM ary filohan'ny bureau de doléance eo anivon'ny fiadidinan'ny repoblika koa manasanao anaraka izany ao aorianan'ny fampalalam-baovao dia ireny fanedadiana ireny ihany koa toko lasy tokovavy no masaka azona tolotra ao amin'ity androany ity misaotra anao naharitra anjery izany hatramin'ny farany veloma tompoko. Inona nataonao ramose? Novokosa ray tia tsy amin'ity fa mileoko tety hop baby nanolotra anao teo ny vaovao mvol nanolotra anao teo ny vaovao.